Ahoana anaka? Anao avy tsika? Oui, hitanareo rankizy, taloha zahay a, fony mbola fahiny de nisy fotoana tahaka izao a, miaraka tsarovako ny renibe anareo de mandrehatra afo zahay, de mahafinaritra mihitsy satria eo zay le mifampiresaka, mifampijery kely indraindray, de finaritra ery e, tena ondry mahafinaritra. Hitanareo zao mihitsy ny ahatsiarovako an'izy le mandehandrehatra afo ohatr'izao, de hitanareo iry Berta sy dadatonaro a tamin'izany. Azafady be fa mirehitra ny afo e. Otry mirehitra ahoana ry kala ratsy ty a? Tsy azoko mihitsy ny anay taloha maka fotoana elaela mihitsy afaka mbola mifampitantara ngany sy ny tsara sy ny ratsy, ko efa nirehitra sady ny afondroky. Efa tsy zany intsony zao dadabe a, fa itony lamony. Fa ahoany? Eno dadabe ane e, efa misy fatan'ny tanàna lasa ao a, tsy misy fofona mihitsy, tsy maneno zany. De tsy atahoran-dipoaka. Tsy azoko, fa ino ty e? Hitanareo a, misy promotion be amin'izao. Du 11 septembre hatramin'ny 13 septembre. Miaro ny tontolo iainana izy a, sady haingam-piasa be. Mifidy vilany a, mazava ho azy a, any amin'ny kiosque Nosy Mens Antsirabe, kiosque Nosy Mens Antananarivo. Oy, tena mamay ty rankizy e, faty nahita n'inona le izy teo? Fatan'etanol. De maninona tsara, nosy mavokely sa nosy maitso? Nosy maitso, fiainana tsara kokoa.